Indray tonga soa ato anatin'ity vidéo anankiray ity a. Lasa hivadika chaîne de beauté angamba ity chaîne ity a. Efa ela be nareo nangataka routine na resaka beauté a. Za tsy de tena mahay an'le tena tuto ohatran'le fahitanareo amin'ny chaîne na beauté beauté reny, fa ny anahy zany tena mba haiko le manoro anareo zavatra tena iainako sy zavatra tena ampiasaiko amin'ny andavanandro a. De androany a, hiresaka ara-bolo isika. Natsikaritra ianareo amin'ny sary ohatran'ireo a, mandalo karazam-bolo maro izao vehivavy izao a. Efa nitapitapy tamin'ity kalamavo adala be ity ny volony, izay zavatra farak'izay nanenenako indrindra tamin'ny fiainako iray manontolo mihitsy ny nanao anazy a. Tsy hanao an'iny intsony a. Tena soin an'izy iny tena grave be. Haiko mivelona normal ny voloko. Izy ity zany izao hoe cure de sébum hono izy ny fomba fiteny izay, fa ny anahy zany tsy cure de sébum fa hoe haviretrana ara-bolo nanalava an'ity voloko ity. Reto zao izao ny reposiko a, tao anatin'ny herintaona monja dia efa nahita an'izao halavany izao a. Ny atoroko anareo eto zany hoe ohatran'ny ahoana rehefa miomana ara-bolo a. Ny olana keliko izao a, tamin'izaho bevohoka dia nizesta be mihitsy satria tena tsara volo be mihitsy a. Mba manao ahoana aloha ny atako? Dia sady matevina, mafonja, mangirana, fa tato ho ato amin'izay re tsy rankizy lasa ohatran'ny mihintsana be zany, nefa za tsy mampinono a, ka voatery tsy maintsy manao soin, ka zay indrindra no andeha ho resahantsika androany hoe ohatrohatry ny ahoana sy ohatrohatry ny ahoana avy ny zavatra ataoko a. Zao aloha zany ny voloko tena voretra, tsy mbola maimbo be kosa e, mbola azo eretan-dramsa tsara mihitsy ny aorianako ao. Aza matahotra ianareo fa ny raha ny routine-ko aza ataoko anareo eto dia tsy zavatra sarotra be mihitsy satria tena juste manasa loha fotsiny an, ohatra ny fanasana loha normal amin'ny shampoing sy après shampoing, fa ny produit ko ngamba no tsara ampisehoko anareo a. Adala be anankiroa de farm tato ho ato izay. Zavatra ho ampiasaintsika ity shampoing réparateur ity satria tena lasa mihitsana, tsy haiko re tsy nahazo ny voloko fa jerenareo tsara ohatra izao a, io. Hatramin'izay nampiasaiko an'ity ary dia efa mba voa-réparer kely kokoa izy fa teo aloha teo tena satria za tsy mivaky ny shampoing dia somary hitanareo iny izany izao dia efa misy an'ireny milatsaka dia ity no anamboamboarako an'ilay fotony izany mba hampatsaratsara anazy. Avy eo tsika hampiasa après-shampoing ohatran'izay ihany Corine de Farm dia atoroko an'ilay izany ohatr'izao izany rehefa manasa loha izany ato an-tanàna dia avy eo asiantsika coiffure kely mba hampatsaratsara an'ity zavatra maina be mihitsy izy izao satria efa ela efa ho iray volana zay tsy nanasa loha. Zay! Mbola misy kely simba le maquillage masalo be tetsy amin'ny bassin fa ny ao amin'ny douche nay maizina velona be dia tsy maintsy alaina indray ny projecteur dia manao installation be tena kamo be mihitsy re. Za mantsy tsy mba manasa loha mitokana izany mihitsy aho tena marina fa na za rehefa manasa loha dia sady mandro fa mbola kamo be koa ny andro izao dia tena ohatr'izao mihitsy an! Dia nividy brochette aho, 75 000 ny vidianan-dRamose-ako an'ity ity brushing anay ity. Anivon'ny ronkan-tery na vita ny asany dia hanamaina volo aloha za, zany hoe tsisy n'inona ho henonareo zany fa dia ho ataoko asiako fekira kely aoriana fa avy eo hitanareo hoe ohatry ny ahoana ny fikarakarako anazy indray avy eo. Nareo ve rehefa le manao brochette dia ohatran'ny hoe mampite hanao clip clip zany. Dia nitsefatsefana eny asiako fibangoana kely satria ho hitanareo fa za tsy hanao volo hatrany amin'ny fotony. Iza moa fotony e? Any akaiky eo. Loza hiteniteny foana eto aho. Andraso aloha. Ty ny loham-bolo dia ty ny fotony. Sa ty ny fotony dia ty ny lohany. Hitako mi-s'ennuyer be nareo mijery anah andeha hanamaina volo fa ao aloha pihako aloha le caméra dia maina ny volo dia hiverenako kely eo ihany ny isany. Zay a! Maina. Zao zany ny voloko natoraly be, malefaka tsara. Tena marina aloha hatramin'izay nanampiasako an'ity shampoing-ko ity dia lasa tiako ny voloko. Ianao zao ity le réparateur ity no ampiasaiko. Efa nandefa post photo ihany aho fa teneno ahy raha mahaliana anareo ihany koa ny hanaraka ny routine Bolenta satria mahagaga aminay izay mianakavy ato an-trano tsisy mitovy structure volonay fa ikala Talenta zao a curly kely, nenazy indray shampoing disciplinant a ohatran'izao. Ny eto amin'ny sery koa zao mbola Corine de Pharma ihany aho fa anti pelliculaire satria nisy fotoana izy teo ohatran'ny nisy angadrano kely izay ny lohany dia ity ny azy ny ampiasainy. Ohatr'izao izy le taloha dia izao indray izy le vaovao. Izy tsy miova sanatria ny zavatra ao anatiny. Ohatran'ny tsy dia ahitana intsony le le ngodala be ohatran'ity. Dia hanomboka ny mba le hampisy structure structure volo amin'izay zany satria raha ohatr'izao aloha kosa aloha dia ohatran'ny kalafampy samy paoziny ao mivoaka eo a. Fer à boucle be karaha ohatr'izao no zavatra ampiasaiko a. Efa. Hanao ny voloko a. Avadiko kely mihitsy ngamba ny retsy ny caméra fa membo an'le fitaratra fa le fitaratra no tena ilaiko. Metimety kokoa eto e. Zavatra ataoko a. Haiko tsikelikely ohatran'izao maka kely ato a. Manana pince retsy e. Fa hitanareo juste eto amin'ny lohany kely eto. Eo a no aolako kely. Miandry eo amin'ny 10 segondra eo. Taniza za. Misy kely an'iny ohatran'ny ondulation kely iny. Za raha tsikaritrareo taloha lycée-ko foana ny anahy. Nefa ny lycée mihitsy za tena hoe tena mandany andro kokoa. Sady tsy dia misy mampisy volume fa za mantsy efa kely tarehy kely. Dia lasa ohatran'ny hoe hitanao be hoe mahia hozatra kely ilay tarehiko. Dia amin'izao koa moa efa malaza be mihitsy ny resaka wave, wavy moa inona moa ilay fiteny anaran'ireny e? Somary savoritaka travailler hono izy ny fitenena an'izay. Dia ny ahy iny ny ahy ilay effet de dave. Ity izany izao no matetika ho hitantsika any mpivarotra raha ohatra hijery lisa fa mitovy ihany izy ilay maitsomaitso fa hanao an'ity tanteraka ry zareo. Tsy haiko rahoviana ity vidéo ity no hivoaka fa nanomboka tamin'ny le 5 octobre ka hatramin'ny 25 octobre misy promotion. Jumbo zao misy a, ao amin'ny Nour Tower koa zao misy a, ao amin'ny Venica koa, Madaofi a, dia Daliance Beauté. Afaka manatona any ity zany fa izaho zany isaka ny hanoro produit eto amin'ny Facebook dia mahafinaritra anahy foana ilay hoe hiantso nga tsy mivaly rasolana re tsy handeha hiresahako ny sitera raha ohatra hoe afaka fa ho an'ny amin'izao aloha zany za tsy mbola mivaly fa manomboka hitan'ny lisa ilay structure ilay izy. Hay voateniko teto re tsy ny tsiambarateloko a! Nefa za mpandainga be amin'ny olona rehefa misy miteny hoe nanao volo ve ndry dia mody asiaka hoe hum naturel be fa ny foton'le volo olana. Taty aoriana vao nahafantatra an'izany hoe rehefa misy moment zany hono a, hoe moment ana fiovana ho an'ny vehivavy dia manapaka volo izy intentionnellement le izy fa tsy tena atao fanahy. Na iny koa tsy voatery hoe manapaka fa ohatran'ny hoe asiana changement kely e, ohatra hoe manao le coloration, remarqueo ange e, any amin'ny volo zany moa no mampiseho ny resaka changement amin'ny fiainanao. Nenaha zao tamin'izany a, psychologiquement tsy fantatro akory ne zay le resaka, vao avy vita vodiondry a, célibataire dia mi-passer hoe en couple dia notapahako ny voloko, bevoka ny talenta raha tadidin'i Lisa ny boribory kely a, efa mety asiam-pakama zany Lisa fa miova izy, miova tête dia anontania fa sao dia bevoka, sao dia nanambady, sao dia afaka diplôme, sao dia mipetraka any am-pita, mety misy fiovana ny fiainana. Za aloha tena tia volo lava e. Za efa lava volo foana hatramin'izay raha mbola nahafantarana ny antso zany na tamin'ny mbola kely aho dia lava volo. Fa io ary ny anah mbola hitako hoe mbola tsy ampy fa tiako hoe mbola ampiana kely kokoa. Taloha zany sous estime an'io resaka shampoing io rehefa shampoing dia mety foana fa hatramin'izay le nandokoako volo hitako mihitsy hoe za zao miovaova foana dia ndray réparateur dia après shampoing no tia foana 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 ihany no nampiasaiko satria izy tena hoe tout type de cheveux nenay rehetra rehetra tato an-trano na le iva ary nge amin'izao lasa molle mihitsy. Nareo ve tsy nahatsikaritra an'izany hoe mba nihatsara ny volon'ny iva? Saingy ny shampoing tena arakaraky ny humeur ny voloko. Tohizako kely ihany aloha io réparateur io mandra-pahitako hoe rétabli tanteraka ny voloko. Kely sisa. Dia nisy fotoana, tsy haiko raha tadidinareo ny tantara ara-boloko kely a. Nalahelo volo lava tamin'ny avy nanapaka iny dia nanao, inona moa ny anaran'ireny? Tissage. Dia izay izay hitanareo amin'izany fa tsisy triche mihitsy a, izay no fanaovako an'ity voloko ity a. Manasa loha amin'ny Corine de Farme, réparateur huile d'argan. Ity ny shampoing-ko a. Après shampoing-ko huile d'argan ihany koa. Za moa izany hoe tsy hoe conseillère en resaka ara-bolo aho fa dia rehefa hitako fotsiny hoe nahasoa anahy za tsy dia manasa loha matetika. Tsy mibaby volo isan'andro isan'andro isan'andro. Rehefa mandeha mivoaka ihany aho vao tena hitako hoe bangoiko aho dia tsy ilay agressé be fa ohatran'ny rehefa fanaoko anazy teo. Raisiko ohatr'izao dia haiko tsirairay. Tsy dia mamatotra volo matetika ihany koa aho. Raha liana izany dia misy promotion amin'izao miaraka amin'ny Corine de Farme any amin'ny Jumbo Score, any amin'ny Nour Tower, Tanky, ao amin'ny Venic, Main Rich, John Hasindray, Madarofi, Établissement Tassa sy Dariance Beauté. Ireo izany no ahitantsika an'ilay promotion amin'izao fotoana izao. Raha mitovy amin'ny anah aloha nareo dia azoko antoka tsara mihitsy ny hoe tsara tarehy. Efa hiditra amin'ny sehatra ny dokambarotra matihanina amin'izay angamba ny resy fa ohatran'ny efa mahavoa ihany. Miaraka mandra-piala mandra-pitafy ho antsika rehetra rehetra dia aza adino ny promotion araka ny teniko teo 5 au 25 octobre amin'ny toerana rehetra rehetra soratako ao anatin'ny description. Zay! Bye bye! Veloma!